Ao fa dinihana miandalana rangahy zany a! Dinihana miandalana ahoana e? Ko raha tsy vitan'izany izy tiako. Sa hiandry an'ity kiboko ity hibotsina ianao vao handray fanapahan-kevitra? Ela be izany. Apetraha ianao aloha e! Ho aiza ary ianao? Zao an! Raha vao hanala zaza izany ianao, tonga dia toroiko ianao. Hum? Tena tsy nampoiziko mihitsy hoe ianao nahavita an'izany zavatra izany. Hay izaho nataonao fitaovana iarahana aminao sy fotsiny e! An? Fa zao an, tsika sy ianao nge zany mitovitovy tanjona kendrena ihany e. Ny amin'inona? Andao rangahy tonga dia potehina ny fiainan'ireo a! Tendry a! Tendry! Fa inona ity ty atao aminà ty e? Fa inona ty atao? Tendry a! Be! Ah! Ialahy ny tantaran'ny fiarahanay sy Nancy tany amin'ny Melody tany. Tsy misy afa-tsy ialahy mahalala izany. Be lahy anao fa vonoiko androany e! Tendry! Mampitaintaina ianao. Ah, le izy aloha tsy neninareo fa resaka momba papa anareo. Momba papa? Manino papa? Fa misy inona hoa manino papa? Voan'ny cancer koa ve? Sa manino? Ah ka! Ahoana re izany fomba hitenenako an'izany e? Aza manao izay mampitaintaina anay ianao ka! Teneno! Parana, fantatro a, fa mety ho mafy aminao ny mihaino an'ity resaka ity nefa tsy maintsy lazaiko. Dia aza ahodikodina intsony ilay resaka fa tonga dia tsory ary. Ka miaraka ange papa anareo sy Tsiory e. Ataovy sérieux koa kia. Iza no tena nanao an'izany? Tsiory mihitsy ny resaka anao an'izany ka. Ary tena marina ihany izany ilay ahiahiko ireny e. Tena tsy vanona mihitsy. Calme ihany aloha ialahy e. Hum? Sady tsy vitan'izany anie e. Fa maninona koa? Ka bevoka ny papa anareo Tsiory. Hein? Andre gaga eo. Loza inona koa izany? Papa. Tena tsy vanona mihitsy. Parany ah! Fa ho aiza? Parany! izany. Hay fa tonga teo izy. Eh! Sady izy ange ohatran'ny vendrambendrana izay raha ny fahitako azy e! Izany e? Hum! Inona koa no lazainy teo? Tsy manindritsindry mandrahona izany na ohatr'izany? Mandrahona be miseho milay hoa! Ah ka rehefa samy boto, maninona moa rangahy raha tonga dia midongizina tsy miala eto fotsiny tsika? Haninona eo izy rehefa tsy miala eto tsika? Zay tokoa ny andao atao. Tss. Tsisy ninoninona afaka ataony eo rehefa tsy miala tsika. Alao izy hipopopopo any amin'i Nancy any ny hitaky ny volany, nga koa tsika no naka an'izany? Tena mety zay. Aleo zay ny ataontsika. Seho milay loatra. Sady mora bakaina ery ny fahitako azy e. Vendrana be. Zay ny atao zany. Zay an. Tsisy miala eo. Fa hono hoa iza amintsika sy ianao zany le tena tokony hanao an'ity ity zavatra ity? Ity perruque rasta ity ve? Iny. Ho afangaron'ny olona tsika amin'ny farany fa sady manao ianao manao aho tsy hita ihany hoe. Tss! Za koa ve lesy de ho afangaron'olona amla? Elah olona vaza be fotsy be io. Fa zao aloha a, aleo tena manomboka mitandrina amizay fa mazana be le, ohatran'ny hoe manao ze moyen rehetra mihitsy tendry any hitazomana an'le trano. Dia amin'lah zany inona le fitandremana tokony ho atao? Ho ajanona tsy miasa intsony kiala vony? Ah ka. Izy ary ve ilaina be eo amin'ilay orinasa dia ho ajanona ahoana? Ianao mihitsiny, aleo hoe tsy makany intsony aloha ianao. Manahirana mahasaro-pisainana be ilay ianao mivezivezy any. Olty. Za ange ny anjely mpiambina an'lah e, dia za ndray ny ambesan'lah. Tss! Iny elah jereny io Kitrikitrikitriky. Mba arao le tenin'olona ry dada a! Nenareo io loha be anareo io ihany no mahavoa anareo. Tandremo kely ny vava ry kiala ketroka a! Enao ary zao tokony hanisy soratra mazava be hoe fa ny angedan'ny lohan'i dada no naha toy izao ahy. Zany foana nefa ny reva voa avy any tsy araka io akory. Vava foana ny be wawa nefa ny tsy misy apoaka akoriny. Olty. Tambavy atra avy any Manakavalo nga omen'lah an'ity zaza ity sa nataon'lah inona tany io ohatran'ny lasa be famaliana. Tena nataony inona te haninona. Tsia! Inona no nataoko anazy eo fa nareo kosa ve tsy maha remarquer hoe hoe zavatra mba marina le teneniny? Hehehe! Miray loha dia miray petsapetsa dia miray tsikombakomba dia Ndao araka. Papa. Fa ahoana mihitsy ialahy ity e? Isaky ny antsoina ve ilay izy dia tsy tratra antso mihitsy any am-piasana any? Tena tsy vanona ianao ry papa. An? F'ialahy ve adala e? Hay ianao miseho anjely sy sarotsarotiny io kay manao devoly fiainana. Sao dia mba mifoka zavatra tsy zaka tany ho any lesy ianah ty a! An? Ary ianao koa ka! Hita mihitsy hoe taranak'Eva. Mba nametraha maman fitokisana ianao nefa kay mpamosavy malemy loatra. Fa fa inona no tian'i lahy tongavana e? An? Tena tsisy azoko mihitsy anie izany e. Mbola mody fanina ihany koa nareo. Efa fantatro daholo izao ny marina rehetra. Marina inona ny fantatr'ialahy ty? An? Ny fiarahanareo fa inona indray? Ndry ity ary sao dia tokony mody aloha e. Hum. Za akia tsy hody any intsony a. Maninona nefa raha mody kely aloha e. Ny zazakely ohatran-dry nge tokony mbola tsy miala ny tokantrano misy anazy izany e. Fa za zany tena tadiavin-dry vonoin-dry zareo any mihitsy. Tsy hoe izany fa sao dia manery anazy zareo ny fijanonan-dry aty. Eny ary e. Aleo ary izany handeha raha ohatra ka hoe tsy tianareo ny hijanonako ato. Fa niala a! Tsy misy hoe tsy tianay ny hijanonan-dry ato. Fa zareo an, tsy maintsy ho avy eo haka an-dry. Dia izay mampatahotra anà. Ka miafina fotsiny anie za rehefa tonga eo ry zareo e! Miafina? Eny e! Mety ihany aloha izany hevitry ndry izany e! Aleo ary atao hoe miafina ndry rehefa tonga eo zareo. Ie. Sady za koa anie akia an! Raha ohatra ka hoe miala ato aminareo dia za tsy hiverina intsony e! Aleo kokoa hoe matory an-dalana toy izay hiverina any. Inona? Fa matory an-dalana ahoana? Aa tsy misy an'izany. Ato aloha ndry mipetraka. Any an? Dia aza tenenina an'izany hiverina hody an'izany intsony ary an! Ao arany e! Sady mba te hanontany hevitry ndry fotsiny ange za e. Mbola tiako be foana moa. Tsy gaga ianao an. Tena tsy nampoiziko ianao mihitsy ny hahavita an'izany. Ary ianao koa ry Tsiory a! Tsy menatra ve ianao mipetraka ato amin'ny tranon'ny rafivavinao? Amin'io ianao sady mbola noraisiny ohatran'ny zanany. Tsisy mateny nareo e. Sa tsy vitan'ny efa miaraka? Zao koa Tsiry mbola bevoka anao? Marina ve izany? Robson, Tsiory. Volamena Sady tsy tsy nampoiziko mihitsy e. Marina e. Inona ilay tsy nampoizinao e? Efa izao ny aretina mahazo an'i maman. Mbola araraotinao manao ny hadalanao any amin'ny tsy haikonao any. Lehilahy lehibe tsy misaina! Farany an! Efa rano raraka lesy iny an! Tsisy azo arovana intsony an! Tena tsy vanona! Fa inona indray ity tsy mampitombina an-dry ity? Mieritreritra an'izay zavatra niseho an'androm-parany any ange za. Fa ahoana? Inona no tenenin'i Parany an-dry? Aa, tsy niteny tamiko izy fa za anie akia no niteny an'azy ny momba an'i Tsiory sy ny dadany e! An? Dia inona no teneniny? Saika tsy nino izy aloha e, fa rehefa nazavaiko teo dia nino ihany izy ny farany. Nandraingiraingy ohatr'ireny akoho voakapoka ireny mihitsy izy. Tsy nampoiziny kosa ko. Olona atokisana izao ve ny hivadika aminy dia. Tena matahotra akia za. Aza hitako hoe ka manaonao foana any. Tezitra anie izay izy lasa nody an'izay e. Ka maninona nefa raha antsoina izy e? Dia tenenina izy hoe mitonia tsara aloha. Ka efa miantso akia za fa tsy mandray mihitsy izy. Manao zavatra akia za Melody ka. Na za tsy amin'ny toeran-dry ary. Nefa angaha misy azo ataoko izy ary za nefa tsy mandray mihitsy. Za koa anie akia saika tsy hiteny an'izany tamim-parany ihany e. Fa nenjehan'ny eritreritro aho. Sao dia izy dia tezitra aminà raha hoe mahafantatra zavatra nefa tsy niteny taminy. Hum. Tsara ihany aloha ny teny andriana azy an'izany e. Fa tsotsoy foana fotsiny izy. Fa za aloha misaotra ndry a! Raha tsy teo angamba ndry a, tena sarotra ho ahy mihitsy ny hiatrika an'izao zavatra rehetra rehetra izao. Izao zatra miaina miaraka amin'ny aretina izao e! Dia mba manao izay hampatanjaka ahy fotsiny. Eny e, efa tsapako be mihitsy anie ny fiezahana ataonao e! Eny akia. Miezaka mampifaly anareo akaiky ny foko akia za. Azafady Neny a. Efa elaela ihany no tsikaritro ny fiarahana Rose Tsiory. Saingy ninia tsy niteny aho. Tsy nampoiziko mihitsy ny naheno tao ambadiky ny varavarana Naroso Tsiory miresaka hoe bevoka anao izy. Dia mikasa ny hanala zaza izy. Dia ianao manakana an'ilay izy hoe aza manala zaza. Izay ny resakareo tao, tsisy tsy miafina amiko. Hay ve fantatrao izany e? Dia tsy mba niteny ianao? Ah, ndray izany hadalako. Mifona Neny a. Tara loatra ny fifonanao e. Mba kely sisa andro iainako. Aza miteny an'izany intsony Neny a. Efa efa miezaka izay sy ny dokotera izao hitsabo anao. Ezaka inona? Zao nataonareo? Ato ambanin'ny tafon-tranoko nareo manao izay ataonareo. Dia vitanao ve? Sahanao? Aza miteny an'izany intsony moa hoe izay hasitrana anao izao no atao nge e. Hum? Aza sakananao koa tsy hamoaka ny alaheloko e. Tsy ela intsony aho dia handao an'ity tany ity. Tena tsy zakako mihitsy ny mieritreritra nataonareo. Tsisy efa vitanareo tato sy nataonareo tany am-piasana tany. Sahanao ve Robson? Manafy toetra be tamiko ianao. Ratsy toetra be ianao. Vitanao ny manao an'ireny rehetra rehetra ireny. Satria ianao efa nahazo tovovavy. Zaza bodo. Sady tavy ny volony. F'inona Tante Marie? Haka an-dry ako. Ndao hody. Haka anà? Fa modianao tsy fantatra sa modianao tsy hita ilay nanaovan'ny tendrona ireny ka? Hay ve. Fantako daholo ireny a. Fa rehefa tena nieritreritra aho an, kay tena fitiavana iny tokantranonareo no nahatonga azy nanao an'ireny. Tsy mampiova hevitra anah intsony izany e. Sady za aza resinao lahatra amin'izany intsony. Nenah rehefa izay dia izay. Izao no tadidin-dry tsara a! Fa raha izao fisintahan-dry ny tokantranonareo izao dia hifandritarita any amin'ny tribonaly ihany nareo sy Tendry. Satria tsy manaiky koa mantsy izy ao. Ary izao ny aleteo tsara ao anatin'ny sain-dry ry Melody a. Mbola fitiavako an-dry ny hitototoko aty aminareo izao. Ndao ki hody a. Teny an-dry aho izay. Na dia tsara velatsihy fotsiny ary ndry tonga ao an-trano, tsy maninona. An? Dia ndana miverina any aminy any. Tsy hody izy hoe. Sady ny tongotro koa aloha tsy mahaverina any intsony e. Hum. Eritrereto tsara aloha e. Miitatra lavitra be ange izao resaka izao raha izany no valin-teninao e. Tsy rarahako. Teneno tendry fa za hoa tsy mahaverina intsony. Sady heverinao fa tsy fantatro nga ianao miray tsikombakomba aminazy affaire any aminao sy? Hum hum. Tsisy fantako izany zavatra tenenin-dry izany an! Fa izao fotsiny no tiako ho fantatry ndry an! Eritrereto tsara fa sao dia hanenenam-dry izao tsy fodian-dry ao an-tokantranon-dry izao. Afaka fotoana fohy dia miteny anao aho izay. Izay no teneniko anao. Ndry! Fa misy inona no tonga tampotampoka ity ndry? Zay ry neny vao tena vita. Vita? Vita ahoana? Aleo mihitsy za aloha andeha e. Aleo miala eto mihitsy aho. Andeha ahoana Tsiory a? Ah! Fa lazao ahy aloha, inona marina ny zavatra nitranga tany? Fantatr'i Madame Véronique daholo anie ry Neny ny zavatra nafenintsika hatramin'izay e! Oh retsy e! Loza! Hum? Dia ahoana? Dia aleo za miala eto mihitsy aloha. Hiala eto ndry dia ho aiza? Ka tian'i Neny ho afa-baraka eto ary ve za e? Hono aloha e! Iza no nahafantaran'i Madame Véronique an'izany? Fa tsy iza moa fa i Voary. Izy ihany no mba nitantarako an'izany zavatra izany. Zany ny ndry zany e! Olona ohatr'ireny no atokisan-dry hitantarana zavatra. Zao ny vokany. Ary tena nisompatra ny fiainantsika mihitsy ny tadiavin'ireo olona ireo. Ah ry Neny ah! Taoko mahita ireo. Ajanony amin'izay ny fankahalana ireo olona ka. Izany ihany no nahatonga an'izao. Sady aleo koa nenaha zakaiko e! Efa izay koa ny anjarako ngamba. Tsy anjaran-dry izany resy fa hasoparana ataon'ireo no nahatonga an'izao ah! Ataoko mahita aho reo fa efa ela mantsy ireo no tsy nahazo tamiko. Feo milay mahasosotra. Vaniala! Hay! Vady aman-janako marina mafy. Dia kiako a! Tonga soa nareo? Indry kokonao a! Taty am papa. Tsy ianao mihitsy no tonga aminay aty. Dia fa iza? Mamonjy ny tokantranoko aho. Eny na dia efa namidinao tamin'ny mpanam-bola ary. Izaho kosa dia hoe namidiko e! Zara zendana fotsiny amin'ny maha lasa ny olona no tiako. Tsy izaho ange no tompon'ny hevitra tamin'io e! Mbola mikaroka lalana hamerenana azy aho hatramin'izao. Fa na izany na tsy izany aloha tiako be le toe-tsaina e. Misaotra akia vadiko a. Dia izao. Tsy miaraka matory aminao aho manomboka androany. Ao amin'ny vaniala aho matory. An? Ki kosa le. Mba efa ela be kosa nge ki izay e. Sady mangatsiaka irery aho matory eo. Dia maninona? Tsy mety aminao? Alors izay andeha. Aa ka! Melody! Inona koa ary ity mora tezitra be ity? Ao raha fa tsy maninona e! Dia aleo amin'izay mba raisiko amin'izay ilay zanako an! Avy njy mioty a! Avy njy mioty kely ao papa! Mbola tadidin-dry papa? Mbola tadidin-dry sa? Andrekako! Ao fa tsy misaraka amin'i papa tsontsony amin'izay a! Any a! Ao mandroso e! Mandroso! Nareo koa ty ohatran'ireny vahiny ireny. Fa mbola tezitra amiko ihany angaha ianao io izao? Tena tsy haiko intsony. Iny zavatra iny koa anie tsy maintsy ho fantatr'i Mélodie na ho ela na ho haingana e. Fitiavako anao daholo anie no mahatonga anao an'ireny e. Fa ianao tokony hieritreritra tsara an'izay tokony hataonao izao. Efa vita izany e. Lazaiko izany. Fa hono hoa e, fa ianao io ve mbola manantena an'i Tendry e? Efa fantatr'i Mélodie anie ny fiarahanareo e! Tsisy hevitra intsony izany ry Nancy a! Na za koa aza tena mba nieritreritra ohatr'izany teneninao izany. Nefa tiako Tendry. Tena tiako. Nancy a! Mba eritrereto tsara aloha. Fa ianao anie efa vehivavy tsy miteraka intsony e! Ataony tendry inona intsony ianao? Fa maninona raha ny hoavinao no jerena? Avelao any izany tendritendry izany. Ao anatin'izany rehetra rehetra izany aloha misy zavatra mahafaly ahy ihany. Inona? Mieritreritra fa hisaraka i sy Melody. Dia inona izany izao no tokony hataonao? Tsy haiko intsony Njato a! Tsy fantatro intsony. Efa nanao nakia anao izay chérie? Inona intsony raharahianao izay momba any e? Izao Robson a! Efa nandinika sy nieritreritra aho an! Te hampiditra divorce. An? Fa ahoana? Izay e. Tsy vitako intsony ny hiara-miaina aminao. Tsy efako. Tsisy miala izany ato ry Véronique a. Na inona na inona. Ary za koa tsy hanao an'izany divorce anao izany mihitsy. Azonao izany e? Eritreretinao an! Fa isaky ny miratra ny masoko dia miverina ao an-tsaiko daholo ny zavatra rehetra rehetra izay nataonao ireny. Hum. Ok izay. Tsy vitako intsony e. Aleo misaraka. Aza miteny an'izany intsony ianao e. Tsy io ange fa tsy ato intsony e. Tsy ato intsony izy dia maninona? Ianao ary re niteny fa hikarakara anazy sy ny zanany. Ka zao e. Efa niova indray ange ny hevitro e. Efa izay hasitrana anao indray izao ny ato an-dohako fa tsy izany intsony. Hum. Efa lasa ny alika vao hanangom-bato. Efa maty ny marary vao hitady dokotera. Tara loatra. Tara loatra ianao. Zao ary e. Aleo samy tsisy hieritreritra an'izany resaka fisarahana izany tsika sy ianao fa aleo fiaraha-monina milamina amin'izay ny iarahantsika. Hum? Efa niantso ny avocat-ko aho. Tsy maintsy misaraka. Milamina fotsiny ianao Tendry a! Za no mandamina an'io. Aza tokony ineny ary ny hilamina. Ho ataonareo inona? Ho vonoinareo any ny zanak'olona? Tsy mahafantatra anah angaha ianao e? An? Fa angaha iny moa eritreretina hoe niverina teo raha tsy ny zavatra noteneniko azy rehetra rehetra tany? Eny e! Zany ange fantatro e! Fa le ho ataon'i neny zao inona? Hanao inona azy? Hum, hay ve? Ataontsika lasa adala iny. Ataontsika mitapy mihitsy. Lasa adala. Lasa adala ahoana? Fa nisy zavatra novidiako aho e. Zavatra? Hum. Oh ry Neny a. Sao dia mba hifototra amintsika izany zavatra izany e? Ohatran'ireny hoe tsy mpanao afera ireny ianao. Tsisy mifototra amintsika izany. Izaho no manao an'io. Milamina fotsiny ianao. Eny ary ko! Rehefa izay izany ny tenin'i Neny dia hanao inona moa? Dia matoky an'i Neny aho izany. Hum. Fa io indray an! Tsy maintsy ataontsika mahita io. Io no miseho milay ato. Fa aza atao mahafantatra inoninona mihitsy ny anao na ray ary. Tambatambaro tsara izy an. Safosafoy tsara, ataovy daholo izay besoin rehetra ilainy. Iny ange efa mahazatra e. Efa nanofanan'i Neny hatrizay iny. Vitako tsara raha ny momba an'iny. Fa dia izay anao izany no sisako. Eny hoa. Fa io an. Ataontsika mahita io. Ndry! Fa ho aiza ity ndry? Efa ireny zavatra nifampiresahako taminao ireny e! Andeha ako. Sur mon cul a! Tsy mahazo mivoaka eto ndry! Fa ahoana kosa moa? Taloha za a! No azonao ataonao an'izany. Fa zao a, ze tiako indray no atao. Hay! Dia vitan-dry Fekitso io ry? Zany e! Taloha no sak- no afaka sakasakananao amin'izay zavatra tianao rehetrarehetra. Ary izao a, tandremo ny fihetsika. Tsy olo-mboty a! Sa manao an'ity? Mampitandrina anao ary Neny a! Mba fitiavako an-dry akia ny itenenako an'izany kosa e! Izany e! Ianao daholo ange no nahatonga an'izao zavatra rehetra rehetra izao e! Sao dia adinonao ary. Ary aza sakatsakananao mihitsy ny lalako a! Fa ho ampahafantariko tsara anao hoe iza izany Tsiory izany. Dia ho aiza ary ndry ity izany izao e? Sa sanatria hatory eny amoron-dalana? Ahoanao inona izay alehako e? Sady ny anah koa efa hevitra tapaka. Tsy azonao sakanana amin'izany intsony aho. Zay. Tsiory a mijanona mihitsy a. Isaky tany ianao. Ao akia mijanona mihitsy fa aza manao ohatran'io ndry a. Efa teniko teo izay a. Mijanona hoa Tsiory. Voara e! Hitan-dry angaha akia ny nandehanan'i Mélodie sy Vaniala teo? Lasa nitondra moto nivoaka any zareo ka! Tsy efa mahazatra anazy ve moa izany? Ka mampieritreritra anie akia e! Izay ve dia mbola tsy miverina ihany? Hum, tonga indray anie iny. Tsy aleo ary izy antsoina e. Eny hoa. Dia hita eo. Allô? Aiza akia hono nareo fa mitebiteby be neny a? An? Fa ndry ve adala e? Inona no ataon-dry any? Na izany ary e! Mélodie a! Efa niresaka kosa angamba tsika sy ndry. Miangavy an-dry aho an! Mialà ndry any! Ka efa reny ve akia ny mahazo? Allô? Tapahany angaha? Tonga dia notapahany ve angaha? Fa aiza hono akia izy? Ry Neny a! Any amin'ny tendry anie hono izy e! Ah! Fa azony inona loatra ary izy iny? Dia inona indray akia ny atao amin'izany izao? Dia tsy haiko. Tokantrano hono no vonjeny any fa tsy tendry. Ry lanitra ô! Fa dia inona loatra akia no mahazo an'iny zanako iny e? Dia efa niala koa izany any e? Dia miaraka any hono zareo. Taty a! Hitan'i Taty nga Vaniala? Fa angaha moa tsy tsy nareo no niaraka tany e? Efa jereko tao amin'ny efitrano tao izy fa tsy ao. Iny koa ny akia tena zaza adala mihitsiny e! Izay izao dia tsy fantatra hoe lasa aiza na lasa aiza. Fahafinaretany mihitsy ny. Fa tsy niteny an'i Taty ve izy alohan'ny handehanany? Hum. Tsy miteny amiko izany iny rehefa misy dia alehany. Izy ara miavonavona ohatr'ireny iny ireny. Dia lasa aiza izany izy? Fa inona koa no mampiasa saina an-dry aniny amin'izany e? Verina eo foana izy rehefa avy milalao any. Ka misy zavatra mampanahy be an'ahy izany. Inona no mampanahy an-dry? Ndry koa anie dia miasa saina amin'ny zavatra tsisy dikany e! Ndana jereo any an-tokotany any ambadiky ny trano any. Raha ohatra ka hoe tena ilain-dry maika izy. Zao lesy Naina. Ahoana sefo? Tsy manan-tsafidy intsony tsika. Tsy maintsy vitaina koa momba an-dRafotsy. Mélodie ve? F'iza indray e? Ny maty ihany no tsy miteny. Ela loatra mantsy. Dia atao ahoana izany? Izay fanontanian'lah izay tsy tiako mihitsy. Tsy hitako izay manaina be an'lah. Tonga dia atao ohatran'ireny nanaovana ny lova ireny fotsiny lesy e. Hoentina any amin'ny toerana mangingina any. Dia vonoina. Alatsaka any anaty hantsana avy eo dia lazaina hoe namono tena. Raikitra. Oay le dia e! Fa taiza koa iny? Eny iny daholo zany ny resaka teo? Normal be ko resaka an-dalambe ko. Tsisy fika, tsy maintsy tonga dia vonoina iny. Tendry a! Zandrinao anie iny e! Lasa elah baiko zany le ty fa tsy fiangaviana, vonoina maty ny tsy miteny. Sûr a! Alefa! Ndao le ty e! Ndao, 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 haingana!